Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 4 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 5 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana mbola hitoetra hatrany ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Honde any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy. Hahery na hahery be ny ranomasina. Tombanana ho 3 hatramin'ny 4 metatra, mety mbola hahatratra 4,5 metatra indraindray ny eo anelanelan'i Tampolo sy Taolagnaro anio alatsinainy 3 martsa Hatramin'ny rahampitso talata 4 martsa, manjifa fampitandremana miloko mena ireo morontsiraka voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana malefaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hihamaina miandalana manomboka ny tolakandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Honde any atsimon'ny Nosy. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra.